vao maraina eto amin'ny radio antsiva isaka ny amin'ny fidora soefany ny alatsinainy hatramin'ny zoma. Besoin d'infos, un CIV Radio. Ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio antsiva tompoko lasy tompoko vavy homenanao vetrany ary ireo lohateny manana tombony amin'ny endrika laoasehoany manoloana ny tanjaky ny senegalais ny barean'i madagasikara anio amin'ny folora alina ny fiaonana amin'ny dingany ankatoky ny famaranana eo amin'ny bare sy senegal misesisesy kosa ny alatra vavahady vy eny amin'ny fokontany beoririka 30 no matin'ny rivodoza atrenezo maherin'ny sivy alina kosa no traboina raha ny tatitra faran'izay navoaka ny BNGRC na ny Brao National misana ny loza voajanahary izany. 70 miliara ariary mahery no nampafantarina tamin'ny mpamatsivola fa ilaina amin'ny fanatanterana ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara tsy mbola nisy namaly aloha hatreto izy ireo. Ny volana jolay izao kosa no tokony hanomboka ny asa ao anatin'ny fifanarahana momba ny jono iarahana amin'ny vondrona eropeana. Talata raiky amby 30 janoary taona 2020 sy 2020 miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao ampanajanana araka ny vaovao eto amin'ny radio antsiva kenina ny hinoetsy amin'ny lafiny ara-teknika haingo malala natali kosa no anolotra ny vaovao amin'izao maraina izao avy hatrany dia ny tontolo ny fanatanjahantena no anokafantsika izany ao amin'ny kianjan'ny Nelson Mandela ao Paraky Algeria no anatanterahana ny lalao ankatoko ny famaranana faharoa anio alina eonany bare an'i Madagasikara sy ny ekipa pirenen'ny Senegal amin'ny fiadina ny tompon-dakan'ny Afrika na ny CHAN 2023 manana tombony amin'ny endrin-dalao asehoany manoloana ny tanjaka ananan'ireo mpilalaon'ny Senegal ny bare an'i Madagasikara efa niatrika fanazaratena sy fanomanam-batana izy ireo omaly ratsiavina moa dia anio amin'ny folora alina ny fiaonana amin'ny dingany ankatoky ny famaranana eo amin'ny bare sy Senegal izany fa ny tatitra farany kosa momba ny vokatratsy izay navelan'ny rivodoza Trenezo ny 30 janoary tamin'ny valora alina izay tatitra farana voaka ny BNGRC izay raha ny teo amin'ny fahavoazana amin'ny lafiny maha-olona dia 30 zany no namoniainy taoriana izay fandalovan'ny rivodoza Trenezo izay raika amby 20 kosa no mbola tsy tapopoka hatramin'izao. Misa sivy ambin'ny folo sy dimanjato sy sivy alina kosa natokatrany misa araiky amin'ny 20 sy 17 sy roa alina no traboina amin'izao. Misa 8 ireo faritra voakasiky ny fandalovan'ny rivodoza Trenezo, faritra 7 amin'ireo no ahitana toerana fandraisana ireo traboina vonjimaika izay misa 20 izay 30 amin'ireo no tsy misy traboina intsony. Anisan'ireo nafindra toerana vonjimaika kosa dia misa 5, 8 sy 8 sy 3 alina natokatrano 7 sy 8 fahavoazana eo amin'ny lafiny fampianarana isan'ireo toeram-pianarana
Dibjano, avalo mifapulu, nisanjo atora penara na rava tantereka, sivyam sifulo mzatu, anifavwaza na teo mniro tora punena na kusa injai, nisaniro tora punena na Dibjano, afito msifulo stel mzatu, si enarivu si rualna, anisanjo tora punena na rava tantereka, atelo mfitpulu si arivu ni favoaza ni omnilafu ni fasalamana ni sanjo torapitsabuna rava tanteraka valo ary ni isa ni reo torapitsabuna simba amin'ny ampandry na Dibjano dia misa folo izay sesany tatitra farany avy amin'ny BNRC momba izay favoazana tamin'ny fandalovany Rivotoza tsena izao teto Madagasikara izay fanoizantsika ny fampalalam-baovao kosa dia 70 miliara ariary mahery ny tetibolana ambarany Sony na ny voamieram-pirenena malotena mikarakara ny fifidianana tamin'ireo mpamatsy vola fahilaina amin'izao fanatanterana ny fifidianana filoham-pirenena izao hatreto tsy mbola nisy namaly ny amin'ny anjara briky hoentin'izy ireo efa fanao hatramin'izay ny fiaramiasa amin'ny mpamatsy vola fa tsy vao izao ny filoha-lefitry ny Sony Asami nandefasana ifampafantarana ny vola ilaina io avokoa ireo mpiatra miombinantoka mahazatra amin'ny Madagasikara tsy maintsy mandalo antanatohatra maro nefa izany vao azo ny valiny raha tsy ahivina ny herinandro lasa teo no efa nisy ny fivoriana ny arahany Sony sy ny mpiatra miombinantoka ara-bola amin'ny Madagasikara momba izay tetibola ilaina amin'ny fiatrehana ny fifitianana izay Andriamatoa Andoniana Andriamalaza iray filoha-lefitry ny Sony no manazava Ny seny tsy angataka famatsim-bola mihitsy fa ny seny misokatra ny seny tsy mangataka hoe meo ariary izay fa ny seny misokatra dia misarany filany hoe ny seny a dia mila vola ohatran'izao partage d'information natao anjaran'ny olona ilay olona teneniko eto izany ilay mpamatsy vola no iteny hoe ohatrinona ny ilainareo 70 ao raisinay ny ariary roa ny anay 70 ny anay ariary zato na ny anay tsy fantako anjarany zareo no mahita izay ataony fa ny seny tsy iteny mihitsy hoe mba meonareo ariary folo izay Sany zavatra any zany tsy hitranga ny tetibola anaovana fifidianana izay lazain'ny olona sasatsasany fa hoe tsy vonona ny senia na ny calendrier elektoral ny tety androm-pifidianana lazain'ny olona fa tsy vonona ny senia no zarainay 70 lavitra isa ariary mahery mahery ho ao anatina fifandraisana diplomatika sy resaka vola iraisam-pirenena na miteny azy izy hoe anome ariary folo tsisy an'izany hoe satria ianao tsaratare dia omeny izany fa misy fepetra hoe raha ohatra tia no mitranga dia vonona izay ianao ary raha anao izay a dia vonona izay ianao atreto fa ny zavatra mitranga azadino raisiko izao ny vondrony eropeanina nge tsy afaka amin'ny teny izy hoe anao an'izao raha tsy mierany bruxelles ny nations unis nge tsy maintsy mila mierany washington azotsika lefpe a new york mantsy azafady ka izany zavatra izany izany a ninoninona ho tenenin'lay olona amintsika dia langage diplomatika ihany dia sika mila mafy an'izay koa dia langage homentsika azy koa langage diplomatika ihany koa Nilaza kosa ny filoha-lefitry ny Sony fa mbola misy ireo fiara nampiasaina teo aloha no mijanona ao amin'izy ireo ankehitriny misy kosa ireo miparitaka any amin'ny ratsamangaika mahery ny folo ny isan'izy ireo na izany aza dia ilaina hatrany ny fiara hiatrehana ny fikarakarana ny fifidianana amin'izao mety tsy ho fiara fotsiny ihany aza izany tsy tokony ho lasa fananany mpiasa kosa ny fiara izay omena fa mijanona ho fananany Sony fa ny tianao tenina zany dia zao mila véhicule roulant misy mila matériel roulant tsika mety ho moto mety ho bisikileta mety ho hélicoptère mety ho avion mety ho petsaka ny zavatra ilaina ny fampitaovana eto amin'ny senia petsaka raha ireny no hiteraka resabe eto amin'ny tany sy ny firenena na senia na tsy senia no mikarakara fifidianana mila fampitaovana foana tsy tokony ho deba akory zany fa nisy an'ilay fampitaovana efa azo teo aloha efa nisy katikaty ranomena sy ny sisireny zany zao makaiza makaiza avao anao ny sisitsika ampiasain'ny senia ko makaiza moa mbola mijanona eto izany mazava loatra 34-44 andresany 34-44 aiza aloha aloha zafa nomeny mpamatsy vola tamin'ny fifidianana teo aloha mbola eto velo izy amin'izao sa hoe lasa tena tsara aloha anontaniana ny mpamatsy vola 34-44 ve no nomeny oviana foatrany tsy nafantatra an'izany zay a zay tsy malala hoe nanome 34-44 izy ny fitaovana ray manontolo zay ampiasaina ato anatin'ny senia na 44 zay nomena misy hitanareo tokontany eo ny sasany ampiasainao na moto zay nomena misy hitanareo tokontany eo ny sasany fa ny sasany miparitaka any amin'ny rafitry ny seny ihany ny bisikileta ohatra ny tsy fantatra ohatra ny tsy nisy fa nisiko ny telefonina amin'izao vao nisy vao nanome voankana ny pneude fa talohan'izay koa ny pneude efa nanome any amin'ny 800 mahery any efa niparitaka daholo zany ary misy ny fitantanana fitaovana ato mazava tsara ny fitaovana nomeny mpamatsy vola afaka rahany mpamatsy vola maso ary ho hitany hoe nakaiza le izy mariako a fa ny fitaovana na fiara na moto na ordinater
hatramin'ny mbola miandry fanovana lalana kosa ny ahafahan'ireo malagasy mipetraka ny ivelany mandray anjara amin'ny fifidianana teboka maro no tokony okitiana amin'izany. Tsy afaka mihitra amin'ny fanisana sy fampandraisana anjara azy ireo mihitsy noho izany nisiony raha tsy vita ny fikitiana ny lalana, fa mila fanovana ny fitantarana ny komina Antananarivo renivohitra ary miantso ny mpanao politika tsy anaiky ny mety ho fanemorana ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina kominaly andriamatotoavina Lalambo Mahay. Raha ny tetibola mantsy dia mbola tsy voaresaka mihitsy atreto ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ka mampanahy ny tsisy ny fifidianana fandikadalana tsotra izao anefa izany. Atao izao ny fanehoan-kevitra entin'Andriamatotoavina Lalambo Mahay atao amin'ny fandraisam-peo ny hajatiana Arandriamizana. Amin'izao fotoana izao izany dia miantso mihitsy ny mpanao politika rehetra sy ny fiarahamonim-pirenena mba hiaraka hijoro hoe tsy maintsy atao ihany koa ny anay mpanolotsaina sy ben'ny tanàna, fa tsy azo atao ohatran'io tsy ramona ohatran'io fiainam-pirenena. Vokany voalohany aloha araka ny lalàna dia tena fanitsakitsanana lalàna mihitsy izany, satria efa taona ny anay tsy azo ahemotra ary tsy azo aroso. Faharoa, raha ohatra izany ka alefa aoriana filoham-pirenena ny anay mpanolotsaina sy ben'ny tanàna dia misy risika indray hoe lasan'ny filoham-pirenena lany indray ny ben'ny tanàna rehetrarehetra sy ny mpanolotsaina rehetrarehetra. Ary manaraka azy eo Jolay 2024 ny depute dia mitovy foana izany ny fiainam-pirenena, tsy misy hery manohitra mihitsy izany izay tomby eo, fa ohatran'izao ianantsika izao lasan'ny daholo izy dia mangina dia mitabataba fotsiny fa tsisy ninina azo enoana. Amin'izao fotoana izao efa hitantsika fa araka ny lazaintrareo milahatra ny volana ny masoandro sy ny kintana nefa tsisy ninina mandeha fa ny lalana potika foana. Efa hita mibaribary ny tsy fahaiza-mitantana amin'izao fotoana satria tsy ny laharam-pamehan'ny mponina no nandaniana ny vola fanampiana avy amin'ny fanjakana foibe fa izay ny nahafinaritra ny ben'ny tanàna sy ny mpiaradia amin'ny fotsiny. Miariary izao ny fahasimban'ny lalana satria tsy nisy mihitsy ny tetibola natoka ny kaomina amin'izany. Atao izao ny toy ny fanehon-kevitra. Io izany dia tena tsy fahaiza mitantany ben'ny tanàna sy ny ompitanam-panatanteraka mihitsy, satria rehefa miteny ny ben'ny tanàna hoe ritra ny kommune dia nefa anao mahalala hoe nahazo 10,000,000 ariary ny kommune urbaine Antananarivo tamin'ny 20 sy 8 arivo raika 20 sy 8 arivo. Natao inona? Nanao zaranaovana zaridaina Ambohijatovo. Natao inona? Nanaovana andrenitsena tsy misy olo reny akory. Avy eo ianao maka vola 11,000,000 ariary any amin'ny knaps, dia avy eo ianao milaza hoe mampidibola be mihitsy ny SMGT. Ahaiza ilay volana SMGT? Tsy misy mahita akory izany vola SMGT zany ary akoatrany hoe tsy maharadalàna ny SMGT. De zavatra ohatra an'izay zany tsy fahaiza mitantana mihitsy ilay izy, fa hoe ny volan'ny kommune tsy misy zany tsy azo eritreretina mihitsy zany raha ohatra ka budget ataona eo 70,000,000 100,000,000 anatin'ny 3 taona isan-taona. De nakaiza raha zany ilay izy? Ao aminay mihitsy ny tetibola aloha dia tena ao aminay mihitsy, zany hoe izahay mamaritra hoe atao inona ny vola anaovana an'izany zaridaina Ambohijatovo zany ve sa ny tany miotsaka ve sa ny lalana ve sa ny fa. Fa avy eo zany ilay izy zany tena tsy fahaiza mitantana mihitsy matoa efa ampinyny fitondram-panjakana ianao mbola tsy tafavoaka ihany ny vola nefany 21,000,000 ariary zany no tsy volanao akory fa nalainao na tany fanjakana foibe zany hoe malagasy ray manontolo na ny kinapisa zany hoe mipiasa ny Madagasikara ray manontolo. Dia milaza ianao avy eo hoe ritra ny volan'ny kommune eny amin'ny radio sy ny tele. Tsy mitsahatra mihitsy zahay eo amin'ny filan-kevitra indrindrindrindra izay mpanohitra mitady hoe inona raha ny olana amin'ity fitantanany ity, ahoana ny volan'ireny orinasan'ny kommune ireny, fa raha fa manao amendement zay dia hodina tsita indray tsy tenenina commission akory nareo mpanao gazety moa mpanatrika an'iregny foana ary isaorana, fa imodina tsita ilay izy. Tsy fantatra hoe ahoana misy manana administrateur mihitsy izay anatin'ireny orinasan'ny kommune ireny, zany hoe ny SMA mikarakara ny fako, ny tsimaivy mikarakara ny lalana, ny SMGD mikarakara ny parkina, kanefa nazay ao anatiny arany efa aditsitolona vao mahafantatra hoe iza ilay misolo tenanay ao amin'ny administration conseil d'administration. Afa mitaky ny ananganana governemental ny firaisam-pirenena ny avy amin'ny vondrona politika hafa amin'iray na ny VPHM raha ny fanambarana nataon'izy ireo ny faran'ny herinandro teo. Maro ny lesoka ka ilana fanovana ka mba ho apetraka ny politika ny fitsitsiana amin'ireo ministera araka ny fanazavana. Ankoatra izay, ny fanovana atao eo anivon'ny antenimiera ro tonta ny fandraisan'ny vondrona nantoky politika mandrafitra eo anivon'ny seni ho fanatanterana ny fifidianana. Andriamatoa Rasoa Maka James filoham-piara-mitantana ny VPHM no mamaky ny fanambarana toy izao teo amin'ny fandraisam-peo ny faly ajaniana. Ilana ny fanangarana governemanta firaisam-pirenena misy taraky ny fitsitsiny ka tsy mihoatra amin'ny 8 folo ny ministera mandrafitra izany. Izay
ametra cam cadre, apaza canto care tica, amnelala li politica, fam carana, ametra can la la pena, mame fana, spai fana, futboga, etc. Pai fana, ani futini, arab natana, seara pur. Amula fula, ni la la potiana, simtanin, izay mampitovy ny herin'ireo kandidaty mpaninana ho amin'ny fifidianana rehetra isanambaratongany ary manaraka ny lalam-panorenana ny fandrefetana ireo kiambana ao amin'ny seny sy ny ACC koa miteraka ny tsipitipisana tsy maro koa tsara raha hitsiaingana izany kahitana ny votrikely politika samihafa ao anatin'izy ireo ilaina ny fangavana ny antenimena rototo noho ny antony maro samihafa raha tsy hijery afatsy ny motion de censure ka saika niteraka crise constitutionnelle ary manipa tanteraka ny fitondrana malagasy eo amasiny zao tontolo izao ary dia tokony hatsangana ny filan-kevitra ambony ho an'ny fiandranam-pirenena tonga ny fotoana tsy maintsy hanangana antsika ny antenimeran'ny olo-kety sy ray aman-dreny ho raisina isaa anoho izantsika ny fampalalam-baovao kosa indray dia misesisesy ny alatra sivakitrano etsy amin'ny fokontany Beoririka ireo vavahady vy amin'ny fefin'ny tokantrano no misy mibata hatramin'ny vavahady vy amin'ny trano kely amin'ny Borna Fontaine aza nisina ka alina ny biraon'ny fokontany vao nisina maky andro vitsy izay mitaraina noho izany alatra misesy izany ny lehiben'ny fokontany Beoririka Ramatoa Razaiarivelo Lucie teo amin'ny fandraisam-peon'Injaka Andriana Vonisoa tsy fandriam-pahalemana eto amin'ny fokontany Beoririka dia andro any zany a misy alatsa operasiona varavarana vy ireny teto amin'ny fokontany sy eo andro any maray dia ny zavatra very tamin'izany zany a dia ny varavarana pompy ny Borna Fontaine sy vavadin'olona tsy lavidavitsa teo amin'ilay toerana teo dia arak'izany zany a dia manao antsoavy mihitsy izay amin'ila tsy tokony andriandro fotsiny izany amin'ny alina fa tokony mba ho mailo amin'ila tsy fandriam-pahalemana miseho fa zavatra tsy fahita teto amin'ny fokontany ilay izy nefa lasa misy tapoka mihitsiny izany taty aoriana kelyn'la vavakisan'ny boropokontany dia izao indray vao misy zavatra niseho ohatran'izay ka lasa mahatonga an'ilay fieritreretana zavatra tsy mety eto amin'ilay fiarahamonina satria hatramin'izay teto amin'ity fokontany Beoririka ity izany a tsy mba misy zavatra ankoatran'ilay zava-nitsanga ilay fifampikirana teto iny dia azo atao hoe fokontany milamina ihany eto raha resaka fandriam-pahalemana nefa tapitapika eo dia lasa misy an'izao fisehoan-dra avatra miseho izao ka izay ny anaovana antsoavo ho an'ny manam-pahefana sy ny fokon'olona sy ny olona rehetra izany ny fiaraha-miasan'ny fokontany sy ny polisy nefa ny hatramin'izay any tena mizotra tsara tsy ara-dalàna mihitsiny ka izay ny tena mahatonga an'ilay antsoavo a amafisina ny antsoavy any izany mba amin'ny elakelan-tsany sy ny aty amin'ny elakelan-tsany sy ny any iny izany a ezana mba misy fanaraha-maso a miaraka amin'ny vomeran'ny fandriam-pahalemana sy ny polisy satria lasa tsy mety intsony izany ilay mipetsapetsa fotsiny amin'izao fa mila manara-maso daholo ny olona rehetra izay tompoko ny angatahana antsoavy izany manoloana izay zava-misy izay fa manamafy ny tokony hijerena ireo mponina sahirana vokatry ny akery any amin'ny distrikan'ny Nosivarika ny tangalamena avy any an-toerana tsy mbola miverina amin'ny laon ny fiainan'ny mponina tany an-toerana heritaona ty aorinny rivodoza Batsiray sy Eminaty ny taona 2020 sy 2020 tsy nisy ny fambolena miakatra satria potiky ny rivodoza ny tany fambolena ny tanymba